Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Na elah mitapy a, na elah mandrongony. Za na za za tsy mitapy zany e, za koa tsy mandongony, na za tsy mitapy na za tsy mandongony, za zany ny zavatra nanao spécial io, tsy anah io, anah nge tsy idirana amin'ny zavatra ataoko koa, za nga mila ny zavatra ataon'lah. Efa ela lesy aho nandinika teto, ela aho nijoro teo a! Tsy hitako ny fidifidin'lah vato refesina. Tsy azoko. Ana bokona ve lah? Tena tanjon'ny lah amin'izany sa ahoana? Vola be nge ty ny azoko amin'ity. Elah, elah ve aloha tsy mitapy e? Ha? Io ve ny batainao ty? Ah, zao ara le, zao ara. Azavao aminah le izy fa tsy azoko. Izy tsy tsy scientifique mihitsy aloha, tsy mpikarokaroka. Olombelona ange mikarokaroka e, olombelona. Eny eny eny, za manaiky. Ianao olombelona. Za olombelona. Samy mikaroka eny zany. Eny e fa. Fa ny ahy izy aloha tsy lazaiko anao mihitsy izy. Fa mba lazao. Inona raha manamana an'le bandy inona? Ianao olona be vava be resaka be etsy ianao. Vao miala eto ianao dia miresaka atsy. Mboye. Mboye mboye. Ianao zany ity zavatra mila brevet-ko entiko tsy maintsy entiko eto Mampinga ity. Tsy maintsy entiko ao Mampy ity an, soratany hoe izaho no namorona azy. Amizay tsisy mahafaka mangalatra ilay izy. Eny e, eny e, ka inona tsy tantarainao an'ilay izy e? Za ange afaka manampy anao amin'ny fanaovana dossier e. Za mila dossier io. Atria, any amin'ny Amapi tsy maintsy asiana soratra hanina tsara hoe izao ilay atao, ity sariny etsetra. Zay indray aloha tsy haiko izay. Hitanao izany fa ilainao aho, dia inona ny anafena? Zahako andrandrana indray ve no anafenanao an'ilay loha sola? Aiza koa misy loha sola randranina? Ah, mety misy solasola ao anatiny ao. Tsisy loha sola randranina izany. Zao fandehan'ity. Ity an, bataina. Hitanao? Satria rehefa nandinika aho an, nandinika ela, nandinika ela. Amin'izao fotoana izao an, misokatra ny ela velona indrindra. Sokatra. Avy any atsimo izy sokaky. Ireny no tena ela velona indrindra. Zay ilay izy mezanao ilay izy iny. Aza mezanao ilay izy. Misokatra ny ela velona indrindra. Azonao? Mahatratra anjato taonany. Ao Tsimbazaza zao misy ao. Dia rehefa tena nandinika zany an, sarotra be le haka le fotsokatra. Afindra amin'ny olombelona mbola adidiana mbola mbola fikarohana be. Fa ny tena hitako an, le carapace be eny amboniny iny, le mazefatra be iny, iny no tena maha ela velona azy. Zay no mahatonga anah ko miteny hoe ty bataina, apetrako amin'ny atiko ao, ao. Iny no entiny isan'andro isan'andro isan'andro, na mihinam-bary na matory, azonao zany? Ka ka Ela velona ianao. Ampio kely amin'ilay hevitra ianao. Ny sokatra hazavaiko aminao fa ny iray ampahafolony ny lanjany ihany an, atao hoe iray ampahavalo izany, ny lanjany ihany no nofony. Fa ny sisan'izay izany tonga dia ny karapasiny. Azonao an. Ka raha ianao izany an no te hitovy amin'ny sokatra, ianao izay eo amin'ny vinavinaiko eo amin'ny 80 kilao eo ianao izany an, dia ny karapasy tokony ho lanjainao izany an eo amin'ny 80 iray ampahafolo, iray ampahavalo, 700 kilao. Tokony 700 kilao no lanjainao vao mitovy amin'ny sokatra ianao. Izany hoe tsy tokony iny izany lanjainao fa ity na itsy. Azonao? Dia mitovy amin'ny sokatra ianao lanjaina maraina, atoandro, hariva, ity. Sa, sady izao koa e. Hum, le izy nge tsy vitan'ny hoe zay ihany fa ny sakafo hohaniny koa nge mahatonga an'izany e. Ka maninona koa ianao tsy mihinana bozaka a? Io ko io. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Lao baty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro, mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.